Nitsidika ny filohan'ny antenimeran-doholona androany delegasiona avy eo anivon'ny vondrona afrikana niompana betsaka amin'ny fanomanana sy fiatrehana ny fividianana ny votoatondresaka tamin'ity fionana ity. Ny firosoana amin'ny fifidianana ary ny fahavononan'ny antenimeran-doholona ao anatin'izay fikarakarana ny fifidianana izay no antom-pitsidihan'ny delegasiona avy amin'ny vondrona afrikana androany teny amin'ny antenimeran-doholona nosy. Fotoana izay nanamafisan'ny filohan'ny antenimeran-doholona Andriamatoriva Rakotovao tamin'ireto teknisiana avy amin'ny vondrona afrikana ireto ny tokony hanajana ny lalàna ary ny tokony hivonona ny mpisehatra rehetra amin'izany fifidianana izany izay ho atao amin'nyity taona 8/18 ity. Ny fifidianana filoham-pirenena no anisan'ny voasahana amin'izany. Nanamafy koa ny tenanjy fa tsy tokony hivoana amin'ny lalam-panorenana misy eto amin'ny firenena ny firosoana amin'izany fividianana ho avy izany. Rehefa iny ntsika dia milaza fa andao ajaina ny ireo lalàna mifehy na ny constitution zany a na ny loi elektoral zany, dia rehefa iny ntsika le inona zany andeha anaovana fanarahana ivelany zay, inona afaka tena manana tena zany ve ny anaovana anty firenena ity? Ny hevitro zay hoe rehefa metimety aminay ity a dia alao a tsy maintsy io ny arahana, fa rehefa misy manahirana anay dia aloha tsy arahana io lalàna io. Dia io zay raha zaho manokany reo zay hoe andao arahana ny lalàna, fa raha ohatra tapa-kevitra ndretrarehetra fa tena tsy voaraka io lalàna io, isika ny eny nanao an'io e, isika ny nanao an'io, ka raha fafantatra fa tsy hampety ny firenena zavatra tsy ho vita dia andao ary io edikevitra. Fa raha ohatra hoe sakanana anidina hevitra n'ilay izy hoe tsy mety zany fa alao io ny efa lany tamin'ny 2010 a fa alao io atao a, dia tsy maninona zany a fa io no alamina ahafahantsika manateraka azy anatin'ny ara-dalàna, fa tsy hoe le lalàna tsy avelanao resahana fa ianao atya hiezaka hoe andao tsy arahany io. Ataoko fa zavatra ny vahoaka mihitsy no tokony hojerevana ny asin'ny vahoaka amin'izany, satria na inona hoteneniny olona rehefa lanin'ny besy maro tamin'izany dia lanin'ny vahoaka dia ajainy zany. Nandritry ny fifampiresahana dia nanamafy ny avy eo amin'ny vondrona afrikana ny fahavononan'izy ireo hiara isalamin'ny Madagasikara eo amin'ny fikarakirana izany fifidianana ho avy izany ho fifidianana madio sy elan'ny romoromo no andrasan'izy ireo. Andrasana koa nefa noho izany ny fivoriana tsara-potoana ny parlemente entina andaniany ireo volavolan-dalàna momba ny fifidianana milohan'ny andrafetana ny daty anaovan'izany fifidianana izany eto Madagasikara.